Alakamisy 20 septambra 2022 manatitra ny ara-batombo kilasy Tongovavy. Tonga soana ao tanatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasana ao am-panajana anaraka ny antsim-pirim-baovao hatramin'ny farany. Ifatoka tanteraka tamin'ny hetsika tsy manaiky lembenana teny Ambojatove sy ny faritra manodidina ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Tsy nanaiky lembenana ny vahoaka teto Antananarivo androany na dia teo aza ny fiambenana ireo mpitandro ny filaminana ny kianjana Ambojatove. Tsikaritra nandritra ny hetsika androany fa ny tanora no tena nijoro ho an'ny tanjanaka. Nisy ny voasambotra fa nisy ihany koa ny mpitandro filaminana ratra atao anatin'izany hetsika izany. Tato-baovao ny Germaine Menjanary Taiziniana. Rahantsika mahita izao fa ety Ambojatove no misy anay amin'izao fotoana izao. Androany ilay fotoana izay nanaovana ny hetsika tsy manaiky lembenana ho an'ny jiro sy ny rano eto Madagasikara. Vahoaka maro no tonga ety an-toerana nanatanteraka an'izany hetsika izany tamin'ity androany ity. Rahantsika mahita ihany koa fa hatramin'izao ray fampiresahana izao mbola mandeha ny fifampindonana sy ny karazana hoe aro ilay toerana anaovana ny hetsika ataony ireto mpitandro ny filaminana ireto etsy an-tany. Izany ihany koa dia tsy mihetsika ireo vahoaka fa mitohy hatrany ny itakina an'izay zo fototra izay. Fandao ampatsahivina anao aloha antsary ireo trangan-javatra ny trangany maraina teo. Izany hoe nanomboka tamin'ny 1:10 ora teo ny etombohan'ny fahatongavan'ny olona tetỳ amin'ity toerana ity. Malagasy rehetra mata ohatra hoe ho voatifitra
Arakarena raha antsika ireny dia somary nafapana moa zany nanomboka teo ny hetsika izay nataon'ireo vahoaka tanora moa zany ny ankabetsany fa faneo-kevitra ny hoe mitaky rano sy jiro izay fa tsy mitaky lacrymogène. Nisy ihany koa ny fisamborana izay nitranga tetỳ an-toerana zany fa ndao ampahafantaranao sy ampijerenanao aloha hoe nanahoana ny toyny izay hetsika taoriny ny fandravana sy ny karazana hoe fepetra no raisy ny teo alivon'ny mpitandro ny filaminana izay. Inona ny ataonanareo amin'ny folle? Zavy information nampanaovonanareo, tazomy ny laharana. Dans démocratique Madagascar, la violence est une effraie. One Tanzania, ne divanaet, one Madagascar, recha, ne divanaet, Chuanai, Nareva Ulumud, Narome Alatin Tuko, Nareva Rapid Narome Tarana Kajerene. Facebook,
La quad, la clé à mon téléphone, la place à Jarouan. Ah, c'est pour qu'elle vienne.
Fatao anatin'izany rehetra zany dia nisy ihany koa ireo mpitandro ny filaminana izay tratran'ny reto hampanao fihetsiketsehana reto zany hoe trangany zavatra maro no nitranga tetỳ Kanja nandritra ity fotoana ity. Ndao arahantsika tsara aloha zany izay zavatra nitranga izay. Ny ala teny Ankatso ny tondrozotra ny azo manamboizatovy ireo tanora mpianatra teny amin'ny anjerimanontolo tsy nanaiky lembenana manoloana ny tsy fisiany jiro sy rano izy ireo rahateo izay tena lasibatry ny fahirano sy ny delestazy lavariny. Narcisse Karazafy mbola avatsara. Ny ainga avy any Ankatso ny azo anitsiadana ny akatra na Tsabe mascotte ireo mpianatra avy any Ankatso sy votovorona ny maraina teo leo delestage leo tsy fisian-drano no nivetesin'izy ireo teny an-dalana.
avy teto dia nikasa hiazo an'Ambohijatovo ireo mpianatra nisy anefa ny sakana nataon'ireo mpitandro ny filaminana rehefa niabetsaka ireo mpianatra dia naparitaka tamin'ny bomba mandatsy an-dranomaso. Velotaraina ny hôpitaly tsy miankina iray tetỳ amin'ny manodidina noho ny lacrymogène narehefan'ireo mpitandro ny filaminana izay niatraika tamin'ny tompom-pitsaboana. Resaka dia vita fa tsy mampitoratoraka ny ankizy tsy mitoraka dia ny miaramila tsy mitoraka lacrymogène. Lasa sempotra le marary dia hiteraka problème hafa le izy. Isan'ireo toerana nafana ihany koa natao andro teo tetsy Amparibe sy Ambohida sanijoro ireo olon-tsotra indrindra ireo ray aman-dreny ireo mpianatra izay lasibatra ny lacrymogène fanadihadiana. Leo fahantrana ny malagasy ho ireo vahoaka nanao fitakiana tetỳ amin'ny Saint-Michel Amparibe androany leo ny tsy fisiany rano sy ny jiro lava reny tsy mila korotana saingy mitaky ny zo isitrahana izany ho ireo olona tonga teny an-toerana. Olona tsy mila korotana izao, olona mitaky ny zo fotsiny izao. Raha manaiky mandeha zay dia alaiza mandeha tsy misy korotana eto fa ankizy matoa misy ankizy dia misy nahaka tsy mazaka le izy mba tanora tanora daholo mitaky mba ho avy le fireneny fa tsy hoe atao tsitsiny ohatran'izany tsisy maninona tsisy mamory tsisy manao in'inona ao. Allo zay andeha ampilaminana e, allo zay andeha ampilaminana. Nareo no misakana anay zay tsy manao ratsy tsy manao in'inona e. Tsisy mitoraka tsisy mamono anareo fa fiangaviana natao. Ny tabataba ireo ray aman-dreny manana zanaka mianatra tao amin'ny Saint-Michel androany tamin'ny fandefasan'ireo mpitandro ny filaminana bomba mandatsy an-dranomaso teny amin'ny manodidina ny sekoly ankoatra ny fahaseporana dia niteraka tahotra ho an'ireo ankizy izany. Ireo mpitandro ny filaminana tokony hiaro ny vahoaka indray ho ny fanazavana no manao raha matahora ho an'ny vahoaka toy izao. Dia mikorotana tanteraka satria le mpitandro ny filaminana eritreretina andamin'le korotana izy zareo indray no manakorotana. Eto akaikin'ny fianarantsika izao dia lacrymogène tsy mijanona no mandeha tompoko. Ny ankizy mianatra dia tsy mitsahatra ny lacrymogène ety aminay ety. Dia mba mangataka hoe mijaly ny vahoaka, tsisy jiro, tsisy rano izay ny takian'ny vahoaka dia mba aleo mba hiteny ampilaminana tsisy manakorotana eo tanapolo ireo fa dia nareo dia mampiasa herisetra ny ataonareo ho an'ny vahoaka fa avelao ny olona hiteny mananjo mandovola ny olona amin'ny rano amin'ny jiro dia avelao mba nanenetaetapony izy rehefa tsy hanampy ihany nareo dia mba avelao mba hiteny izay ao ampony ny tsirairay hafa aza korotanina aza mampiasa herisetra. Le zazakely rehetrarehetra mianatra ao zao dia sady tsy misakafo mampalahelo be misy mitomany be hono ao anatiny ao voaka le mpampianatra tetsy ambony tetsy hoe ny école primaire ny ato izy sepotra aleo mba mifanaja ihany any fa samy olombelona ihany tsika. Nanomboka tamin'ny dimora ariva teo dia isaika nahitana sakan-dalana avokoa ireo kion-dalana rehetra teto Andrenivohitra. Ho maniteny amin'ny météo amin'ny passapeto dia voabana avokoa ny lalana rehetra. Leo délestage leo tsy fisin-drano izay no ambety teny navedina ireo vahoaka teny an-toerana. 10 ora sy 10 minitra zao ety Ampasapito misy anay amin'izao fotoan'izao raha nitazana dia nitsapana dalana rehetrarehetra dia misy andian'olona maro be avokoa manohana ny hetsika izay mitaky ny ampisarana délestage sy ny fitakiana ny fandehanan'ny rano raha ny zava-misy toerana aloha dia miandry ireo olona misy ny fandorana pneu misy ihany koa ny fibahanana lalana amin'ny alalan'ny dabapako isan'ny miverimberina tena verimberin'ny olona hoe leo zahay leo raha zao zavatra hita izao andrasana ihany koa ny mety hotoy ny hetsika izay ho ataon'jareo amin'izao fotoan'izao. Leo vahoaka leo mijaly tsy arak'izay nieritreretina projet tsy izy mihitsy angataka ny président Andry Rajoelina
Tsy ilaina ampitarika nefa tonga vatsaina hoy ireo vahoaka teo amin'ny Rasalama Andravoangy ambony iny tsy manana fitaovam-piadiana izay hoy ireo tanora fa mitaky tanteraka n'izo fototra tokony hotrany hoy ny fanamafisan'izy ireo fanampanazavana. Leo délestage, leo didijadona sy hery famoretana izahay hoy ireo vahoaka tetỳ amin'ny Rasalama sy ny manodidina saika fen'olona avokoa ireo toerana rehetra nale mitaky ny idirana ao Ambohijatovo moa ireto olona ireto. Fangatahanay zany ety amin'ny parti ety mba ny afahanay midina malalaka ao Ambohijatovo sy ny Analakely aza sakana zay satria zay mezaka tsy manan-kirotana zay tsy manam-potika ninina fa mba hidina aneo ny hevitray makasika ny jiro sy ny rano. Misy mitarika be nareo? Tsisy mitarika zay toa fa tanora fanavatenanay nenay tanora mitady ny rariny mila jiro zay mila rano tsy resaka politika to. Zay ny tiana hojerena any ambany any satria misy namanay tsy nisy hena masy tsy sianitra tsy sinina tonga dia fistela mihitsy zay fa tsy mba hoe manao blanche mihitsy ry zareo mampinazo any atao zay tsy nanao mininona tsy nitora-bato zay tsy mila rajoelona tso miala azafena motsony Tanora ny akamaroany ireo nanao fihetsiketsehana tetỳ miantso amin'ny tsy tokony ampiasan-kery izy ireo. Raha ny vaovao samihafa dia trano roa no may androany dia ny tranon'ny olona Lalatiana Rakotondrazafy tetsy Ampasanimalo sy ny tranon'ny Solombavam-bahoaka ny Boriboritany Fadimy Naivo Raoldina napotika tanteraka ny trano forenany tetsy Ambohida Kadindramamy ary nisy ihany koa ny fiara sy moto kilan'ny afo teny antoerany horantsika vetrany fanadidina makasika izay. Ety Ambodany misy anay amin'izao fotoana izao toerana fonenana ny Solombavam-bahoaka ny Boriboritany Fahadimy avy amin'ny antoko miaraka amin'ny fitondrana raha ny hita dia potika tanteraka may ny toerana nipetrahany hatreto aloha mbola tsy fantatra hoe iza ny tao anatiny fa raha ny zavatra hita dia mitona ny entana rehetrarehetra izay azo taomina ny olona manodidina ety vavahady ny grille de protection ny trano may tsisy azo ndraisina tsony raha ny hita ihany koa dia tezitra ny vahoaka tezitra ny vahoaka ny arany atezeram-bahoaka ny Solombavam-bahoaka raha izao tazany izao ety Ambohida zay tsy misy mpitandro ny filaminana ety an-toerana fa vahoaka sy fokon'olona marobe no tazana ety tsisy mitarika ihany koa raha ny fanazavan'izy ireo fa aminay pony izy ireo nanaovan'izy ireo an'izao hetsika izao. Ankoatran'ireo toerana voalaza teo ambony ireo dia nahitana itsika ihany koa tetsy Anosy be androany nasehon'ireo vahoaka teny an-toerana fa mitaky ny zony am-pilaminana izy ireo saingy ny zana no korotanina nisy ny fikasana hiditra ny lapany antenemeran-dolona saingy voatosiky ny mpitandro filaminana izany fikasana izany Germaino Menjanary Taiziniana. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia ety Anosy be indray no misy anay amin'izao fotoana izao hitantsika fa mbola mitohy ny hetsika izay ataony reto vahoaka ireto mitaky ny resaka hoe jiro sy rano izany tsy toerana anankiray nahitana fihetsiketsehana tamin'ny ety androany ety fa toerana be dia be
no nahitana zany fihetsiketseham-bola izany raha izay ny entsika zay dia mbola ao anatin'ny tolona ireto vahoaka ireto fa mialohan'izay aloha andao arahantsika ny zavatra nitranga teo aloha aoriana zay hoentina aminao hoe inona no zavatra miseho amin'izao fotoana zao ifampiresantsika Olha o lateral na ivada, tô lá, sale. Beta Bea. Pena, beta. Tenele siasa jangan lepas natin rasa makatia lepas
Tataka zay ny zavatra nitranga tetỳ Anosibety amin'ity androany ity mbola ao anatin'ny sakoroka moa zany amin'izao fotoana izao na ny mpitandro filaminana na ireto vahoaka manao ny etsika fitakiana fa dia ho ampitaina eo ihany ny toyny izay rehetrarehetra izay fa deriny zava-misy aloha zany dia miezaka mandrava ny fihetsiketsehana ataon'ny ireto vahoaka ireto ny ampitandrony filaminana aza misaraka amin'ny fahitalavitra MBS. Mpanao gazety roa no niara-ny herisetra nataon'ireo mpitandro ny filaminana androany nandritra ny etsika fitakiana ny zo fototra dia ny fitrahana jiro sy rano. Nirahina ireo mpanao gazety teny Ankianja no itrango io ka nifanazava tamin'ireo mpanome baiko tetsy Ambohijatovo. Tsy azo ekena ny fikasitanana sy fanimbana fitaovana toy izao ho ireo mpanao gazety rehetra teny Ankianja. Mila mijoro ho tena miaro ny mpanao gazety ihany koa ny ho lavitra ho izy ireo fa tsy hanao fanambarana fotsiny satria efa miverina matetika ny tranga tahaka izao. Fanampanazavana. Tsy ny fahazahoana ny zo fototra toy ny rano sy ny jiro ihany no olana tranga androany fa tandindondoza ny fahazahoana vaovao sy fahafahana manangom-baovao izay zo ihany koa. Mpanao gazety misa roa no niara-ny herisetra nataon'ireo mpitandro filaminana nandritra ny fandrakofana antsary sy feo ny etsika tetsy Ambohijatovo sy ny manodidina. Mpanao gazety Amperinasa no niara-ny herisetra nataon'ireo zandary. Mpanao gazety tao amin'ny fahitalavitra Real TV sy mpanao gazety avy amin'ny gazety L'Express de Madagascar. Tsy fanimbana fitaovana fotsiny fa tonga hatramin'ny fikasihan-tanana. Tsy azo ekena ny herisetra toy izao hoy ireo mpanao gazety rehetra nanao ny fandrakofana ny etsika teto Ambohijatovo sy ny manodidina. Raikitra ny fifanazavana. Dia mitena an'ilay gendarme zay dia lazay mifanilika ilay gendarme hoe zay sisy fa tsy zay fa zay sisy no zisy. Evitena ny zavatra zay no atsika miara-miasa ohatr'izao nareo manao ny asanareo zay manao asanay zay ho fanampinanareo amin'ny asanareo mba tsy hisy ny ohatr'izay intsony mahatonga anay ho fiarovana ny ainareo satria tsy hainy intsony manavaka ny vary sy ny tsy parafara dia aloha ambonina ny point iray nareo ka misy mba fantatra ma hoe retsy anaovana dispositif manokana raha ohatra ka misy ohatran'le tetsy tsy atsy ny teo-rabaty tetsy iny nareo lasa voanina anatin'le izy dia aloha nareo apetraka amin'ny toerana manokana manao ny asanareo dia mba afaka misy élément teny reto atao amin'ny misy namana anankiray atao sy mba fitaovana manao direct mihitsy izy ato dia mipehany gendarme ohatra zao izy anatina direct ahoana ny anlonareo any fitahiny nareo io rehefa alamitsika zay rehefa milamina reo fa tsika io mbola anaty situation tsy calme zay ny sécurisena ny ainareo mpanaovana ny asanareo aloha zao ny important sy hanavana anareo alamina foana zay reo zay. Andrasany rehetra ny fihetsiky ny olavitry ny mpanao gazety manoloana ity tranga fanimbana sy fikasihan-tanana mpanao gazety manao ny asany ity. Tokony tsy hijanona amin'ny fanambarana fotsiny fa fandraisana fepetra entitra amin'ireo mpitandro filaminana izay miopefy toy izao ho hiatrany ireo mpanao gazety. Tsy vao izao mantsy no nisy herisetra natao tamin'ny mpanao gazety toy izao ary efa nanao fanambarana foana ny OGM 5 000 mandray andraikitra.
Manoloana ny herisetra natao tamin'ny mpanao gazety izay dia namoaka fanambarana teo anivon'ny OGM na ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara dia manameloka ny fikasitanana nataon'ny mpitandro ny filaminana ny mpanao gazety raha nanao ny asany nanamarika ny zava-nitranga androany. Ny mpanao gazety dia nanatanteraka ny andindininy amin'ny fanomezana vaovao ny vahoaka. Andraikitra tena ilaina ao anatin'ny demokrasia ary voaro araka ny lalàna izany. Ity fihetsika feno herisetra ity dia sady fikasitanana ny mpiara-miasa amin'ny olavitra no fanakatsakanana ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety sy ny zo izara vaovao an'ny olom-pirenena malagasy rehetra. Mampatsiahy ny olavitra ny voalaza ny lalàna laharana faha 24 tsipika aotraotra enina izay nanitsy ny lalàna momba ny fehizan-dalàna momba ny fifandraisana amin'ny media ao amin'ny andininy fa 7 vaovao amin'ny andininy fa enina amin'ny lalàna 24 tsipika aotraotra enina izay manambara mazava faharova ny lalàna ny fakan'ny mpanao gazety ny vaovao. Mananjoa azo vaovao tsy misy sakana ny mpanao gazety momba ny zava-rehetra mitranga makasika ny tombotsoam-bahoaka. Ny Ordre des journalistes de Madagascar dia miantso ny manampahefana mahefa hanao fanadihadiana aingana sy entitra mba hamantarana sy tondrahana eo anoloan'ny fitsarana ireo nanao izao fanafiana izao. Ilaina maika ihany koa ny fiantohana ny fiarovana ny mpanao gazety mifanaraka amin'ny tany-tandalàna. Mamerina ny fanohanana tanteraka ny mpanao gazety niara-ny herisetra ny olavitra ary mampanantena fa eo akaiky ny mpanao gazety rehetra hatrany ny OGM. Fanazo rariny teo anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ny tribunal administratif fa ireo mpanolotsain'ny tanàna nametraka fitoriana tamin'ny fandavan'ny prefektora ny hetsika nataon'izy ireo. Aradrary ny fitakiana ara-tsosialy ataon'ireto mpanolotsain'ny tanàna ireto hoy ny TAF toy izao indrindra makasika izay fanazavana izay. Novakina tamin'ny fotoam-pitsarana tsotra Ampahibemaso maso androany ny valin'ny fitoriana napetraka ireo mpanolotsain'ny tanàna ho amin'ny hetsika no tanterahina androany tetsy Ambohijatovo. Nambarany fitsarana miady amin'ny fanjakana tao anatin'izany fa hita ny fitoriana izay nataon'Andriamatoa Rakotoarisofaniry Alban sy Vololony Aina Lucie samy mpanolotsaina ny tanàna n'Antananarivo. Izany fitoriana izany dia nosoratana atao amin'ny firaketan-draran'ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana eto Antananarivo ny 4 septambra 2022 ary nampitondraina ny laharana fa 520/520/SURS/DA tsipika AN ka angatany amin'ny fitsarana ny fampiatona ny fampiarana ny taratasy IF-038 Minenter/Pref-Paul/AG25 tamin'ny 4 septambra 2022 izay nandavany prefet-ny polisy n'Antananarivo ny fangatahan'izy ireo anao hetsika etsy Ambohijatovo ny alakamisy 20 septambra 2022. Ho amin'izany dia nilaza izy fa amin'ny mampanolotsain'ny tanàna azy ireo dia aradrariny mba manao fitakiana makasika ny olana ara-tsosialy ny amin'ny jiro sy rano ao anatin'ny farim-piadidiana izy ireo. Tsy eto Andrenivohitra sy ny manodidina ihany no naneho fihetsika mitaka ny isitranany zo fototra dia ny jiro sy rano fa niray feo sy miray fo Madagasikara amin'ny fitakiana ireo malagasy mpila ravinahitra any ivelany. Tao Paris ohatra dia teo amin'ny Place de la République izy ireo no ny fampitona androany. Tsy tokony alaiky lembenana intsony ny vahoaka malagasy satria zo fototra no resaka tsy mendrika ho an'ny vahoaka malagasy ny tsy misy jiro sy tsy misy rano ho izy ireo. Tokony halalaka ihany koa ny fahafahana maneho hevitra sy miteny hoy ny fanamafisana. Forsa be ho an'ny tanora gasy rehetrarehetra any an-tanindrazana izay miady ny tombotsoa tsy ho an'ny amin'izao fotoana izao ihany nefa fa ho amin'ny ho avintsika rehetra ao aoriana. Droit fondamentaux le angatahana zoantsika tsiraray avy mangataka le izy forsa be ary ho anareo mpitandro filaminana mila mieritreritra fa efa fotoana izao forsa be ho an'ny lisan'ny lesy forsa be. Hoe tonga eto zany zay a diaspora miaraka itolona miaraka miray fo aminareo any Madagasikara amin'ity tolona iombonany ity tsisy resaka inona fa tolona idiran'ny fiainam-bahoaka iray manontolo tsy rariny zany hoe tsisy rano tsisy jiro amin'izao andro vaninandro zao tsy tokony anaiky an'izany tsony tsy tokony intsorony
efa tena trop ka dia izahay aty dia miray fo aminareo miray tolona satria fianakavianay koa any mijaly ohatr'izay voila zay le afatra zay asa misy tsy manaiky lembena tsisy manaiky lembena zany ntsony mijoro hatramin'ny farany fa efa fanjakana fa tsisy solution ntsony re fanjakandreo fa efa zavatra tapidalaka reo mampiasa ny hery mpamoretana fotsiny sisany ataony ka dia alefa tsisy miala eo alefa zay. Ny fahatongavanay diaspora eto amin'ny Repoblika moa dia fanohanana ny hetsika any Madagasikara. Izy ity dia hetsika sy tolona iraisana satria resaka jiro sy rano ary ny fahalalahana amin'ny teny mitakiny. Izay no takin'ny vahoaka satria samy mahita daholo tsika fa tsy mendrika ho an'ny malagasy zany manomdrana rano tsika ho an'ny firenena any Moyen-Orient nefa tsika rano nosotrotsika tsy ampy tsy mety zany ary ny lara-pahamehana ho an'le fanjakana dia tsy izy mihitsy satria téléphérique ave ambonin'ny rano fisotro sy ny jiro ho an'ny malagasy tsy ekeny zany ary mila mijoro tsika rehetra hatramin'ny farany. Falmerabanao tonga eto ianao androany amin'le andron'ny 25 septembre, inona ny azonao ambara amin'ity etaetan'ny malagasy any Madagasikara ity momba ny jiro sy rano ary ny demokrasia? Ny vahoaka malagasy zao tsisy jiro, tsisy rano dia mitolona ny vahoaka isan'andro dia tena efa tsy zaka mihitsy dia le izy zany mba hoe ahazona ny zo basika zany io antanin'ny vahoaka malagasy io dia zay ny antanin'ny vahoaka androany. Inona ny azonareo lazaina momba ny hetsika androany, hetsika fitakiana amin'ny jiro sy rano ary demokrasia any Madagasikara sy aty amintsika aty ivelany? Ny zavatra andrasako manokana amin'ity androany ity aloha dia mba hiova ny resaka délestage sy ny jiro sy ny rano any Madagasikara satria tena mijaly zo fototra zavatra tokony omena ny gasy le izy nefa lasa voatery midina an-dalabe ny gasy hitaky an'le izy dia ny resaka fahafahana miteny koa ny liberté d'expression koa zo fototra zany nefa dia tsy omena any Madagasikara ny olona midina an-dalambe juste hitaky an'izay nefa lasa daroana samborin'ny polisy dia tsy mety zany efa 2025 zao tokony miova amin'izay. Saotra tompoko. Ny andrasako manokana ho amin'ity anio ity dia tena hoe zo an'olombelo zany mitaky rano, mitaky ny jiro, mitaky an'izany hoe lalana simba zany, zavatra tena hoe tsisy fanakorotanana fa fitakiana milamina dia mba miandry zany izay hoe mba hisy valiny milamina koa tsisy vonin'olona tsisy raha milatsaka fa efa 2025 tsika zao dia aleo mba andeha amin'ny filaminana le izy tompoko. Saotra tompoko. 2025 ry tanora no avinareo ny potika fa tsy ny jiramaso ny jiro sy rano fotsiny, ny fianarana tsy zarizary, ny asa tsy misy famoronana asa, ny fahasalamana tsy zarizary, zanakareo tsisy mangirana no avina, tadiavina an'io ny tadiavina rapitsy no hanina an'io, risoriso manapotika ny fandrarana, ny arena ambany tany jifa miandalana tsy misy tamberina akory ho an'ny taranaka sy ireo faritra ny voahany, tsy voatanisa indrindra ny fahampiten'ny fanahy maha-olona, volena sy aparitaka ny fahavetavaitana rehetra ary atao izay ahasimba ny toem-panahy, volena ny aparitaka ny rongony mba ho doto sy dondrona ny tanora 2025. Maro ireo mivoy izany dia ireo vahiny teratany manana saina devoly mivorovoro lava ny naty aiziny, sokafin'ny maso, sokafin'ny sofina, ampiasao ny atidoha, raisina andraikitra ireo tanora 2025. Fa moins $2 par habitant par jour ny PIB izay zany hoe raha mivoaka ny trano ny olona tokony hiasa manambola, moa ve manambola $2 par personne par jour ny ao am-paosinareo, moa ve manana $60 par mois ve ianareo satria lavitra ilay €100 par mois nefa ny vidim-piainana inflation 11%, izany hoe miakatra ny vidim-piainana fa ny any am-paosinao mihena isan'andro. Ny sahalam-pahaveloman'ny malagasy espérance de vie moyenne 2025 dia 57 ans, izany hoe rehefa ny tahany maty raha mbola kely mortalité infantile sy ny faharetan'ny fahavelomana dia ny sahalan-taona dia
57 ans midika zany betsaka ny tsy mahatratra akory ny taona andehanana retraite 60 ans fa maty aloha ka izay ary tanora 2025 no ianareo sao dia anjen'ny andro lava efa antitra ireo nitolona teo aloha. Ry tanora malagasy mifoaza dia andao fotoana izao 25 octobre 2025 dia samita in'Andriamanitra daholo ary ny miaramila aoka ianareo hiary ireo tanora antsika mizandary lamosina hitodika ame lamosina andro mpitondra misaotra. Ankoatrany teto Antananarivo renivohitra nietsika ihany koa ny vahoaka tany amin'ny faritra manodidina an'Antananarivo. Isan'izany teny Fenoarivo, Itosy, Ambohimanga kely, Mahazo sy ny sisa. Nanao hetsika fitakiana ihany koa ny tany Antsirabe sy Toliara. Samy nanana ny fomba nanehoany maharary azy ny rehetra nandritra izany na tamin'ny alalan'ny fandorana kodiarana, fitinana andalambe sy filanjana sorabaventy. Iraisana kosa ny fitakiana dia ny fafany rehetra misitraka jiro sy rano araka ny tokony ho izy. Rahaitsika atao anatin'ireto sary sy horonan-tsary avy amin'ireo olon-tsotra teny an-toerana ny mahakasika izay. Ektra moa zany ny fandatsahana bomba mandeha an-dranomasina ty amin'ny anao amin'izao fotoana izao. Ohatr'izao ny setroka tezitra ny vahoaka mantona fatapahan-jiro zao. Ohatr'izao. Araka hitantsika amin'ny sary zao mandeha ny grève Népal aty Ambotoko 3 semaines taritra ny mpanao gazety. Nanafitra mercenaire avy any Népal ery zalahy fa
Vakina tsara le soratra. Hitan'ny Andry Rajoelina mijery en direct mihitsy izy zao a. Misy lalana raha lasany ireo dia afaka mandeha alina reo. Manoloana ny hetsika androany dia namoaka fanapanana teo anivon'ny prefektora n'Antananarivo fa miatra manomboka androany ny couvre-feu nanitsy fafana mivezivezy amin'ny alina eto Antananarivo manomboka amin'ny 7:00 hatramin'ny 10:00 maraina. Fisan'ireo fiarahamonim-pirenena nidina ifotony hijery ny zavamisy androany ONDH nambaran'izy ireo fa maro ireo fihetsika feno tsy fanajana ny zon'olombelona hita nandritra ny tontolo andro. Narcisse Karazafy, ny Artanjona. Nijery akaiky ny zavanisy ary anao tatitra aorian'izay ny ONDH nijery akaiky ireo endrika tsy fanajana ny zon'olombelona niatra tamin'ity androany ity hoy ireo fiarahamonim-pirenena. Amin'izao fotoana ny ONDH dia manao ny monitoring any hoe mijery endrika fifanajana zon'olombelona rehetra misy amin'ny tianio 25 septembre dia manana ekipa maromaro zay misy journaliste ihany koa izay miara-miasa aminay no mijery ny zava-mitranga. Mariana moa zany fa tena jerevanay dia ny endrika rehetra ny eritreretina ny ataontsika hoe ny espace civique izany hoe ny fahalalahana eteny ny fahalalahana ny hevitra. Eo ihany koa manko anatin'ilay esika zao dia ahitana an'ireny ataontsika hoe arrestation abusive sy arbitraire tonga hitantsika ireo olona manao hoe tsika tsotra dia misy tonga dia mibata dia arak'ilay hitan-droany reny dia reny zany no jerena ary manao an'ilay tanao an'ilay tatitra be da be raha ny tombana tsotsotra dia maro ireo fihetsika tsy manaja ny zon'olombelona ho hiatra ny fanazavana. Tsotsotra zany dia misy endrika maro izay tsy fanajana ny zon'olombelona amresaka faneriterenana ilay ataontsika hoe espace civique na fahalalana manuel. Anisan'izany ohatra ny misy hetsitra izay ataon'ny olona paritaka tsy ampiasana force amin'ny fanampitana bombe lacrymogène. Eo ihany koa ny fisamborana izay tsy ara-dalàna olona manao hetsika tsotra. Izany rehetrarehetra zany dia anisan'ny endrika mafy ny takitsana zon'olombelona izay hotaterinay aorianany zoantsika zao ary rehefa mahazo ny angom-bao rehetra izay. Isy moa ny tatitra ao atao aorian'ny hetsika androany anaovana tombana ny zavamisy hoy ny fanazavana. Manoloana ireo tranga samihafa nandritra ity hetsika androany ity namoaka fanambarana ny avy amin'ny Transparency International Initiative Madagascar izy ireo izay nanamafy sy nanamarika fa zo fototra ny manao hetsika ampilaminana andraikitra ny miaro ireo maneho hevitra tsy azo ekena ny fahasaina ankerisehitra miopapa nataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ireo olom-pirenena nandritra ny fitakiana mitaky Transparency amin'ny anaran'ny olom-pirenena ny fahafahana maneho hevitra ampilaminana ny fanajana ny ainy sy ny zony aneho hevitra ankalalahana miantso ny rehetra izy ireo tsy lefitra tsy hamotika fananana ary anohitra ny herisetra naizanaizana toerana sy endrika isehony izany nanamafy ozo maneho hevitra ihany koa ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena raha namoaka fanambarana aina ny rano miantoka ny fiveloman'ny olom-pirenena maro ny herinaratra ho ny fanamafisana ilaina ny fifampiresahana ankitsi-po hoy ny KMF Knoe manameloka ny fampiasan-kery ihany koa ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena ary miantso ny izy sy ny fifampiainona. Maresaka avy any ivelany taotry ny fandalovan'ny tafio-drivotra Ragasa na hery vaika indrindra tamin'ity taona ity dia miatrika fahavaozana lehibe i Taiwan sy ny faritra atsimon'ny Chine. Tafakatra 420 ireo namony Inde noho ny fahapotehan'ny tohodrano iray vokatry ny tondradrano ary tokantrano 5 tsy mahery no mbola tsy manana herinaratra. Mitohy hatrany asa fikaroana sy ny fanavotana noho ny amaron'ireo olona mbola tsy tapopoka.
fanampanazavana. Taorian'ny fandalovany tafio-drivotra Ragaza, tafiotra mahery vaika indrindra tamin'ity taona ity, dia miditra amin'ny fanadiovana sy fitsinjovana ny aina ankehitriny i Taiwan sy ny faritra atsimon'ny Chine ary Hong Kong. Nambarany manam-pahefana ho tao Taiwan fa niteraka tondratrano lehibe ny orambe nentin'ilay tafio-drivotra ka potika ny tondran'ny farihy iray any atsimon'ny Taiwan. 14 ny maty vokatra izany. Ankoatr'izay, anarivony ireo tokantrano tratry ny fahatapahan-jiro ary tokony ho 5 alina sy 1 hetsy no mbola tsy nahazo herinaratra androany maraina. Araka ny hita tany an-toerana, omaly alarobia ny tena ratsy ny toetrandro, mbola mitohy hatrany ny asa fikarohana sy fanavotana ary maro ireo olona mbola tsy hita popoka hitreto. Vato mineraly manify sy mamirapiratra manjelatra toy ny masoandro ny muscovite ary anisany tena manandanja amin'ny teknôlôjia. Ny fitsapana ara-tsiansa amin'ny alalan'ny sonde JUICE, misy ranomasina miafina ao ambany Mimas, volana kely iray manodidina ny Saturne. Ireo no tranga hafa kely entin'ny saranjy aratina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Vato mineraly manify sy mamirapiratra ary manjelatra toy ny masoandro ny muscovite ary anisany manandanja amin'ny teknôlôjia. Maro loko ity vato ity toy ny fosy, volomparasy, maitso ary mavo, miankina amin'ny akora ao anatiny. Hita amin'ny vato granita sy schiste ny muscovite izay manome endrika manintona sy mamiratra. Mora vaky sy manify anefa ny muscovite ary ampiasaina amin'ny haingo, sary hosodoko na amin'ny asa tanana moderna. Anisan'ny fianakavian'ny silikatiny muscovite, izany hoe ahitana silisioma sy oxygène ary tena ilaina amin'ny industrie elektrônika ny fanorenana. Manohitra hafanana sy herinaratra ity karazam-bato ity ary ampiasaina amin'ny fitaovana toy ny insulateur, condensateur ary ireo vera manokana. Tamin'ny taonjato faha 20 nampiasaina ho solon'ny vera amin'ny varavarankely ny muscovite indrindra tany Russia. Tena ilaina amin'ny famokarana loko, plastika ary fitaovana manohitra afo ny muscovite amin'izao fotoana izao. Any Inde, Russia ary eto Madagasikara no tena ahitana betsaka ny muscovite. Manambara tsarana sy fahazotoana ara-tsiansa ity vato manjelatra ity ka lasa singa manandanja amin'ny fandrosoana ara-teknôlôjia, tsy vato fotsiny ny muscovite fa harena manan-tantara sy manampy amin'ny hoavy. Misy ranomasina miafina ao amin'ny Mima, volana kely manodidina ny Saturne. Tsy dia be mpijery loatra hatramin'izay ity volana kely ity satria toa vongan'ny ranomandry mangatsiaka fotsiny no hitan'ny mason'olombelona. Saingy noho ny fanadihadiana lalina nataon'ny siantifika indrindra tamin'ny alalan'ny angona avy amin'ny sonde ny Cassini dia nahitana porofo fa misy ranomasina lalina miafina ao ambanin'ny velaran'ny Mima. Pikaroka ny laza fa mety nahatratra 10 kilometatra ny alalin'io ranomasina miafina io. Araka ny fanadihadiana nivoaka tao amin'ny gazety Natiora tamin'ny volana febroary 2024 ary mety ho mihoatra ny ansasaky ny lanjan'ny Mimas mihitsy ny rano. Tena zava-dehibe izany ho an'ny siansa satria rehefa misy rano dia mety hisy aina na dia amin'ny endrika tsotra indrindra aza. Manamafy izany fa tsy eto an-tany ihany no misy aina fa mety misy koa any ny ireny toerana lavitra eny amin'ny lanitra ireny. Manomboka mipoitra amin'ny mahavolana manandanja azy amin'ny fikarohana siantifika sy fiainana ivelan'ny tany Mima, izay tsapan'ny rano toy ny étoile de la mort ao amin'ny Star Wars noho ny endriny manokana. Mima, Saturne ranomasina miafina siansa, mitondra fanantenana vaovao, misy fiainana any amin'ny habakabakany rehefa ataony fikarohana lavitra. Tiany vaovao hafa kely no manakatona ny fampalalam-baovao tonkilasy tongovavy. Angatrana feno ianao nanaraka ny antsim-pirim-baovao hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafy indray. Veloma tompoko.